Madagascar préfère encore attendre avant de lancer sa campagne pour l'ouverture des nouvelles licences d'exploration, 2 ans après avoir suspendu les appels d'offres sur les 44 blocs pétroliers dans le bassin de Morondava. La Grande Île ne semble pas encore tout à fait prête. Ny appel d'offre dia arak'izay nytenenina zay hoe afatotra tsara ny entana voaentina misafidy ireo bloc pétrolier tena azo anaovana an'izany tolobidy zany ny OMNIS ary ho atao ny tolobidy, fa arak'izay hoe rehefa hisafidy an'ireo mpampiasa vola hiditra dia tsy maintsy mahafeno ny fepetra tena hitantsika malagasy ny tombontsoa ho azontsika amin'ny fiaraha-miasa amin'izy ireo sy ny tombontsoa azony zay tsika vao miroso. Les autorités restent discrètes sur ce qui retarde la prise de décision. Interrogé sur l'évolution de l'élaboration du nouveau code pétrolier, le ministre Fidiniavo Ravokatra préfère éluder la question. Cela ne veut pas évidemment dire que les autorités n'ouvriront pas le secteur aux investisseurs internationaux. Cela veut juste dire que les responsables entendent bien ficeler leur dossier avant de se lancer. Des campagnes de promotion sont en projet en vue d'aboutir à des appels d'offres internationaux. Eo an-dalam-pikarakarana ny promotion zany hoe amin'ny tsy na manao appel d'offre international tsika dia misintona an'ireo investisseur manaraka ny hoe standard international appel d'offre, zany hoe misy tolotra omena dia misy koa norme arahana miaraka amin'izay manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Quant aux compagnies majeures qui quittent Madagascar après avoir investi dans l'exploration et après avoir attendu pendant plusieurs années leur permis d'exploitation pour certains, le ministre a ses propres arguments pour expliquer les départs. Ny mahatonga ny mpitrandraka rehetrarehetra teo ny ala daholy tsy de tena hoe miankina amin'ny fanjakana samirery. Marina fa misy aloha ny tontolon'ny fampiasam-bola eto Madagasikara mahakasika ny hoe manahoana ny resaka hetra sy haba na hoe ny fiscalité zany fa anjaran'ireo mampiasa vola ny manadiady ny risque mety iainany ao anatin'izany ka amin'ny ankapobeny rehefa mijery isika fanjakana hoe tokony matomatotra ny fampiasam-bola, tokony irosona lalindalina ny asa fikarohana, dia mety everiny hoe tsy dia mety aminy intsony ilay tontolon'ny fampiasam-bola eto Madagasikara, dia zay mahatonga azy miala.